Tany amin'ny 27 kilometatra andrefana somary avaratra andrefan'ny Toliara no nisy ny fohibe ny Freddy izay sokajiana ho andro ratsy na tempête tropicale modérée tamin'ny 3 ora tolakandro teo, mahatratra 5.5 kilometatra isan'ora ny rivotra entiny, miaraka amin'ny tafiotra 0 kilometatra isan'ora, manodidina 8 kilometatra isan'ora kosa ny aingafana. Nasain'ny vahoaka ny menabe nandritra ny fambolen-kazo lehibe natao tao amin'ny alée des baobabs tao Morondava. Ny firaisakinan'izy ireo, vonaniana maitso any menabe ihany koa ny vahoaka raha ny hitandroany. Zanakazo 7.8 fotra no voleny, nahitana baobab anakaraka ary any manomby. Nietsika fambolen-kazo teo ambany fiaihan'ny antenimierandoholona ary notarihan'ny filoha-lefitry ny antenimierandoholona Nicolas Rabemananjara sy ny loha olona Mahonjy Laurent. Manoloana ny savorovorona izy ka nahatonga resabe teo amin'ny samisolombavam-bahoaka IRD dia nanambara ny solombavam-bahoaka lantra Kotomanga izay avy ao amin'ny antoko fa efa misy ny fifampiresahana eo amin'izy ireo. Tsy tokony hisy araka izany ny fandravana ny bromaritry ny antenimierampirenena araka ny resaka mandeha. Mbola vitsy ireo sekoly ambaratonga fototra manana kilasy garaboly eto Madagasikara. Ankoatrany tsy fampi ny fodirafitra sandraisan'ireo zaza madinika, tsy mbola manana mpampianatra mahafehy tanteraka ny kilasy garaboly ireo sekoly mpanjakana araka ny fanazavana. Manatra ny raba tompo lasy tompoko vavy tonga soa anatin'ny fampalalam-baovaory manasanao anaraka izany sy hatra amin'ny farany sy ny lafiny toetrandro avy hatrany no hanomboantsika ny vaovao tany amin'ny 5.5 kilometatra andrefana somary avaratra andrefany Toliara no nisy ny fohiben'ny Freddy izay sokajiana ho andro ratsy na tempête tropicale modérée tamin'ny 3 ora tolakandro teo, mahatratra 5.5 kilometatra isan'ora ny rivotra entiny miaraka amin'ny tafio 0 kilometatra isan'ora, manodidina ny 20 kilometatra isan'ora kosa ny hafainganam-pandehany ary manantona ny morontsiraka atsimo andrefan'i Madagasikara ny lalany. Ho be kokoa ny rotsak'orana saika manerana ny faritra maro eto Madagasikara manomboka anio hatramin'ny alatsinainy 9 martsa ho avy izao, araka ny tomba ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro hitarika amin'ny fisian'ny rano miandrona, fiakaran'ny rano ary ny ranotrambo izany namoana filazana fampitandremana miloko mavo noho izany faritra Androy, Anosy, Atsimo Atsinanana, Iorombe ary Melaky, filazana fampitandremana miloko maitso kosa ho an'ny faritra Boendy. Ivadika amin'ny vaovao politika vetivety isika manoloana ny savorovoronisy ka nahatonga ny resabe teo amin'ny samisolombavam-bahoaka IRD dia nanambara androany ny solombavam-bahoaka lanto Rakotomanga izay avy ao amin'ny tiatoko ity fa efa misy ny fifampiresahana eo amin'izy ireo. Tsy tokony hisy araka izany ny fandravana ny bromatry ny antenimierampirenena araka ny resaka mandeha amin'izao fotoana izao raha ny fanamariana no entiny ity solombavam-bahoaka ity eo amin'ny fandraisam-peon'ny fetrandriamananjara. Ny talata faharoa ny volana May no hanatanterana ny fivoriana ara-potoana voalohany ho an'ireo solombavam-bahoaka amin'ny ity taona 2022 ity. Mandeha ny resaka fa misy ny solombavam-bahoaka sasany mikendry ny andravany biraomaritra eo anivon'ny andrim-panjakana ity. Nanambara ny solombavam-bahoaka lanto Rakotomanga fa tsy marina izany, miaiky ny tenany fa nisy ny tsy fifankazahoana teo amin'ny sambo solombavam-bahoaka IRD saingy efa misy ny fifampiresahana anatiny. Ny IRD dia miisa eo amin'ny 300 zahainy eo, ny TIM ary ny GPR misy ihany koa ireo non-affilié zany izay depute tsy miankina zany na tsy miditra ao anatin'izay groupe parlementaire zay. Ho anay IRD manokana izay anisan'ny maro anisa dia efa eo ampandaminana anazy izahay ary mino
fa amin'izao fotoana itenenako izao a dia efa mirahina ary mitambatra ho anankiray a ny solombavam-bahoaka IRD ka raha manontaninareo teo hoe izy ny fikononana anongana birao maharitra ny anteny mirapirenena dia mety intoxa ihany angambazany. Amin'izao vanim-potoana mialohany fividianana izao dia efa samy miandry izany avokoa ny rehetra tokony tsy hisy ny fanakorotanana eto amin'ny firenena raha ny nambarany. Ny fanjakana ny malagasy tsy vaky volo a dia efa miomana any amin'ny resaka fividianana ka noho izany a dia mila stabilité ny fanjakana ny vahoaka malagasy a mba samy hiatrika an'izany fividianana mangarahara madio ary hoekeny rehetra izay a amin'io fahasivin'ny volana oktobra ho avy. Tonga ny anatrika ny fizaham-pahasalamana maimaim-poana ho an'ny daholobe teo amin'ny boribory tany faharoa izay notanterainy avy eo amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka sy ny fikambanana fity ny solombavam-bahoaka Lanitra Akotomanga. Mihamahazo vahana indray ireo sy ampitaterana tsy ara-dalàna eto andrenivohitra isan'izany taxi bisikileta sy ireo sarety an-tanana. Efa fantatry ny malagasy rehetra ny sy ampitaterana tsy ahazoana lalana an-tanàn-dehibe nefa misy hatrany ireo izay tsy manaraka ny toromarika napetraka. Miafina ao ambadiky ny fahasahiranana foana ny ankamaroany ireo tsy mpanara-dalàna raha toa ka miditra an-tsehatra ny mpitandro ny filaminana raha ny fanazavana isy arak'izany ny fepetroraisina. Manoloana ireo sy ampitaterana tsy ara-dalàna ireo raha ny loha ranom-baovao Eliza Herman eo amin'ny sarin'ny Eric Ranefson. Matetika azahoana fitarainana ireo sy ampitaterana toy ny sarety an-tanàna izay miteraka fitohanana amin'ny fifamovozana. Niverina nahazovahana izy ireny amin'izao fotoana izao. Isany miteraka fitohanan'ny fifamovozana ihany koa ireo omby asesy eny an-dalambe ireny. Nanambarany talehan'ny fitaterana eto Antananarivo fa tsy maintsy hiroso amin'ny fepetra enjana kokoa izy ireo raha toa ka efa nahazo fampitandremana ireo fitaterana tsy manara-dalàna ireo ka mamerina mitondra ireny indray. Ny an'ny taxi bisikileta manokana dia efa nisy ny hetsika fandraofana ny 50 amin'ireo taxi bisikileta tao anatiny iray andro izay nataon'ny mpitandro ny filaminana teto andrenivohitra. Nanambara kosa ireo mpitondra taxi bisikileta fa misy tompona andraikitra amin'ny kaomina manome alalana azy ireo ka nisy ny fifanarahana ny amin'ny faritra azon'izy ireo aleha. Nisy fifanarahana tamin'izy ireo ary eto dia miteny mamerina miantso ireo tompona andraikitra izay niona tamiko tamin'izany fotoana. Nisy ny fifanarahana tamin'izy ireo hoe eny amin'ny limitrofin'ny tanàna Antananarivo izy no mijanona satria ny zavatra niteneniny tamin'izay dia hoe misy kaomina izay manodidina Antananarivo manome alalana an'izy ireny. Dia ny fanarahanay izany a ohatra indrindra indrindra dia hoe ny avatia amin'ny faritra nosy zato ampitatafika dia eo amin'ny tetezana izany a eo ny limitrofy dia eo izy no mijanona. Nasany laza kosa ny talen'ny fitaterana eto amin'ny fiadidiana Antananarivo fa efa miena ho izy rampitaina tamin'ny teo aloha ny fitohanan'ny fifamovozany neto andrenivohitra amin'izao fotoana izao. Hojerena avokoa ny fampatrosoana ny kommuna rehetra mandrafitra ny distrika ny io sy Vohibe Iakora ao anatiny faritra Iorombe hoy ny governora vaovao. Ny fiaramientany tsirairay no afahana mampandroso aingana ny faritra ho atao laharam-pahamenako ny jerena akaiky ireo tanora amin'ny faritra Iorombe raha nambarany ramatoa governora vaovaon'ny faritra nandritra ny famindram-pitantanana teo aminy sy ny governora teo aloha izay nitanterana ny 3 Martsa lasa teo. Vaovao ary hoentiny Landry Rakotondrirana TV Plus. Nakotroka ny fitsenan'ireo vahoaka sy ireo tompona ndraiky mpanjakana maro ny ramatoa governoran'ny faritra Iorombe vaovao Omaly Juma. Hitantsika amin'ny sary izao fahafaliana haravona natolotry ireo vahoaka azy. Teto amin'ny fokontany andilana be no tsenaina azy ary nitoyna makivaky ny tanàna ny osy izany. Nambarin'isy ny jony sy ny toekarena manga mpiainy faritra Iorombe fa tsy akena intsony ny fifampizarazarana ny mponina fa tokony hiara isalay amin'ny fampandrosoana ny faritra. Dia tsara ny manamarika fa Iorombe a dia mirahina. Iorombe dia miaraka amin'ny fanometanana ny olomboafity, ny olomboatendry, ny STD rehetrarehetra miaraka amin'ireo opérateur ekonomika sy ireo fikambanana izay ahitana an'ireo fikambanan-drazana sy ny ireo fikambanana maro samihafa
izay miaraka amin'ny fanometanana ny amin'ny hafahantsika mampandroso ny iorombe, iorombe madio, iorombe milamina, iorombe mandroso, izay no tanjona antsika. Dia misokatra amin'ny fiaraha-miasa amin'ny rehetra ny governora vaovao raha ny nambarany ala fa midadasika ary goavana ny zavatra andraindrain'ny vahoaka amintsika. Indraindray ianao zany tena mieritreritra hoe aiza ny lalana tokony aleha, inona ny priorité, ohatra ny priorité daholo ny zava-drehetra, fa tsy misy afa-tsy ny fiaraha-mientana izay no natomboka hatramin'ny nandraisako ny décision ny conseil hoe hitodika voalohany indrindra ny amin'ny olom-bofidy a, hitodika amin'ireo ray aman-dreny a, hitodika ampiasam-panjakana rehetra eto faritra Iorombe a, hitodika amin'ny tanora sy ny fikambanana anentana amin'ny fiaraha-mientana, fiaraha-miasa satria ny fotoana fohy a hiatrika zava-dehibe tsika tsy vitan'olo tokana izay fa miara-misalahy isika rehetra izay efa nataonay modely izay tamin'ny fambolekazo a teny amin'ny fidirana varavaran'ny Iorombe a. Tokony ho jereny akaiky ihany koa ny fasarotana amin'ny alalan'ny tsy fisiany rano eto amin'ny faritra ary vonona ifanometanana amin'ny governora raha olom-bafidy raha nambaran'ny solombavam-bahoaka ny distrika ny Osy. Zahay mampalahelo ny vahoaka eto amin'ny distrika ny Osy ny resaka rano. Efa tody ety amin'ny solombavam-bahoaka ireo karazana fitaraina rehetrarehetra satria tena efa sozakan'ny vahoaka ny vidin'ny rano ambony dia ambony, ka izay nahatonga ny tenako a hiaraisana angataka amin'ny misy solotera governemanta moa izay solohan'ny ministre kolotsa teo a, eo ihany koa madame governora, nefa ahafana mampihenan'izany dia tokony izy fotodrafitrasa atao maromaro a toy ny forage a izay a ahafana manenan'izany vidina rano izany. Nitanterainao maly zomany famindram-pita tanany governoran'ny faritra Iorombe teo aloha i ramatoa Serena Nomenjanahary sy docteur Clarisse Ejeny raha mananjara soa izay notendreny filoham-pirenena hitantana indray ny faritra. Nasion'ny vahoakan'ny menabe nandritra ny fambolekazo lehibe natao tao amin'ny alea de baobaba tao Morondava ny firaisan-kinan'izy ireo vonona ny anamaitso any menabe ihany koa ny vahoaka raha ny hitandroany zanakazo 7,800 no novolena nahitana baobaba nakarakary amanomby ny hetsika fambolena kazo teo ambany fiahiny ny antenimerandolona ary notarian'ny filolevitry ny antenimerandolona Nicolas Rabemananjara sy ny loolona Mahonjo Laurent tany antoerana moa Izora Barzona Sirozo Andria Mbolomanjato. Na dia avy aza ny orana ary ratsy ny lalana, miazo ny alea de baobab toerana nanatanterahana ny fambolekazo lehibe teo ambany fitarihan'ny antenimerandolona, tsy nahasakana ny vahoaka marobe ny famotoana ny azo ny alea de baobab aty amin'ny 5 km miala ny Morondava. Ny filolevitry ny antenimerandolona misana ny faritany atsimo Nicolas Rabemananjara no nitarika ny hetsika fambolekazo lehibe taterahana teto amin'ny renivohitry Menabe androany. Zanakazo 7,800 no novolena teto androany nahitana baobab anakaraka ary amanomby no novolena. Nandray anjara tamin'ny fambolena baobab azo mampiavaka ny faritry Menabe ny filolevitry ny antenimerandolona Nicolas Rabemananjara ary nalaza fa tsy avela amin'izao ireto azo novolena androany ireto fa ilana ny fanaraha-maso sy fijerena ny fitombony satria io no olana eto Madagasikara, tsy misy ny fanaraha-maso atao ary betsaka ny zanakazo no maty ho azy rehefa tsy misy ny fanaraha-maso. Voilà.
Fisaorana ny fipirenena, fisaorana ny président ny Sénat, nandefanay miralaha tia anatotosan'ny fambolikazo iarahana amin'ny Sénat sy ny ekipany atia Morondava. Zay fambolikazo hafa misy a zay nataotsika ty satria de hoe fambolena baobaba sy ireo hazo maro samihafa natao tity. Isaorana ihany koa ny vahoaka rehetra zay ny fanontsona teto, ny mpiasam-panjakana rehetra, ny olom-boatendry, ny olom-boafidy maro zay niaraka nanontsona taty aminay. Io lay azoko tamin'ny kabary teo hoe atao ampitiavana ny asa ataoreto rehetra, eny fa na ny fambolikazo ary a dia mitaky fitiavana, fa io zavatra ambolentsika io a mila fitiavana io dia maniry tsara, ary ho avy ety zay amin'ny manaraka ijery zay sy merany be manonga dia niarana amboly azy, satria zay moly izy hoe lasy vavy mamboly a dia maniry tsara ny fambolikazo. Enizareo ao amin'ny environnement ny zavatra ohatra zao a dia mila ararahamaso raha miala etotsika tokony andraikitra rehetra zao androany a dia tokony isy fanaraha-maso tsy ny tokony andraikitra amin'ny environnement ihany fa tsika vahoaka ihany koa dia tokony aro a ny ala zay misy aty amintsika tsy ho dorona na ho tapatapahana fotsiny. Dia indrindra moa reto voanambolena reto a dia tokony mba harovana tsara mba tsy ho simba, fa hiverina aty zay amin'ny fotoana manaraka dia mba hijery hoe nanahoana ilay zavatra nambolena iteo iny a, maniry tsara ve sa dia nisy nahaka indray a na nisy naniry. Teny fohy nefa mafonja kosa no nambaran'ny solombavahoaka ny Belo sur Tsiribihina Herilala Rabemanantsoa nandritra ny kabary teo am-panomboana ny fambolekazo. Miarahaba anareo vehivavy ireny fa marikirikitsy fankalazana ny fetinareo igny zay marina sa tsy marina? Misaotra tsika iabiaby voromary eto amin'izao fanatanterahana ny fambolekazo zao, fa misy ohatra zay any zay mahay azy ameko kadoa. Mambolea iny moa? Mambolea azo mitoropoka mba zay iana azy keve zay no kabaly kely azy nambara zay soloko tenandreo parlement atao amin'ny faritsy menabe monsieur le président. Fikambanana maro samihafa no nandray anjara tamin'ity fambolekazo androany teto amin'ny alea de baobaba ity, nahitana fikambanam-behivavy, fikambanany ben'ny tanàna avy any Miandry Vazo, fikambanany vehivavy Valomaritsa eto Morondava, fikambanana miaro ny ala ihany koa. Nankasitraka ny vahoaka ny menabe amin'ny fanehoana ny firaisankina androany ny lolo ny toliary izay zanaky menabe Mahonjy Laurent. Tazany eto amin'ity fambolekazo ity ny antokon'olona isan-karazany, fiangonana isan-karazany tonga eo, ny association isan-karazany tonga eo, mpianatra tonga eo, ny antokon'olona isan-karazany tonga eo, ny commune isan-karazany, mera isan-karazany koa tonga eo, fa tsipiana manokana fa hatramin'ny mera maromaro avy any Miandry Vazo tonga eo, mera Malaimbandy tazako eo a, ny avy any Belo sur Tsiribihina tsy ambanin'ny zanyrahateo zay tarihiny honorable député, ny avy any Manja tsy metsiny satria miakatra ny rano a dia tsy misy tokony ampitahiny makaty tsy afaka fa tsy metsiny izy. Ny Morondava rahateo moa dia efa tompotoerana fa dia isaorana an'Andriamanitra manome an'izao orana majinijinika zay tsy mahalena akory fa tsodrano avy aminy ary nanomboka tamin'ny ala izy fa nome an'izany tsodrano zany. Mbola hiverina aty Morondava hijery ireo azo novolena androany ny filoha lefitry ny antenimieran-doholona Nicolas Rabemananjara raha ny nambarany.
Nisy olombavambahoaka ny Belo sur Tsirobihina no nisolotena ireo solombavambahoaka ato amin'ny faritry Menabe izay ankasitrahana feno ny fahatongavany nanotrona hatrany ny hetsika rehetra izay nitaterahana teto Morondava nandritra ny roa andro. Manaraka ny resabe indray risika. Ny pejinisika pasy ATM vono olona lehilahy ny osodra hita tao anaty 4x4. 4x4 iray Hyundai Terracan navelan'olo tsy fantatra teny Malao kommuna Mpanefy distrika Antsimondrano Omaly. Tombanana alohany tamin'ny iray ora tolakandro ny alakamisy teo natongava ny fiara io 5 tsy nisy nahita izay nitondra azy. Tsikaritry ny manodidina fa vahinena io fiara io. Somary nampiperitreritra ihany koa ny fijanonana teo antsisin-dalana miazo ny toeram-ponenana ny ben'ny tanàna. Toa zavatra misaron-damba no hita tao anatiny. Rehefa izany tsy maintsy nampandrenesina ny mpitandro ny filaminana. Omaly soma tamin'iraika ambin'ny folo ora atoandro. Ny polisy ny sampana eloka vehivavy bezetoa sy ny polisy santifika ary ny dokotera vao nizaha ny zava-misy teny an-toerana. Rehefa nivoahana ity 4x4 ity dia fatiny tao amin'ny seza aoriana. Misy dra sy toa voatsatoka zava-maranitra teo amin'ny firifany avy lehilahy izy io antsoina hoe Sambiso Rekamby 25 taona mipetraka eny Tanjombato. Ao anaty fanadidiana tanteraka ny polisy. Misy soratra avondra moa ilay fiara, misoratra amin'ny anaran'ny olona monina eny Saripody tsy tatao ny fanalahidy famelomana azy. Ny vondrona fil d'info en 24/24 tsy maintsy hiatrika fandidinana any Antananarivo no tahiana kely. Io ny anaran'ilay zaza niara-ny herisetra nataony ray aman-dreniny azy. Taorian'ny radio izay natao dia hita fa misy tapaka ny tanany ka mila fandidiana maika izy. Raisin'ny depute miaro nitsora Kotomalala ny momba ny fitsaboana rehetra. Ny vondrona fil d'info en 24/24 viola andohan'ny lakaka fanolalana zaza tsy ampy taona. Zaza telo taona ny niaran'ny fanolanana Omaly tolakandro fa roa ny volana martsa 2020. Zazalahy 15 taona fanolobodirindrina nonona vanindoza nentina any Iosiny maraina teo ilay zaza. Ny vondrona fil d'info en 24/24 araka ny vaovao dia niaraka tamin'ny lafatin'olona efa mananjanaka telo ity tovovavy ity. Nasainy tonga tao an-tranony io lehilahy io ary hita faty tao aminy. Nitory moa ny fianakaviana nahazo liberté provisaire ny tovovavy ary izao tsy hita sy karohina izao indray. Ny vondrona fil d'info en 24/24 fiaramanidina tatsy Nosy Maurice nandalo any Madagasikara saikapotika. Fiaramanidina avy any Francfort Alemana ho atsy Nosy Maurice mitondra mpandeha 70 no ny rendoza rehefa nandalo ny abakabaka Madagasikara. Nisy rivotra mafy ny safotofoto ka nanimba ity fiaramanidina ity. Tebiteby sy akika ny tao anaty fiaramanidina 70 no naratra ary roa ny tena vomafy ka nentina tany amin'ny hôpitaly ao Rosebel. Ilay fiaramanidina kosa voatery ny tady toerana ipetrahana tao amin'ny fiaramanana mpiaramanidina Plaisance no ny amena. Ny vondrona fil d'info en 24/24 vehivavy iray tratra nangalatra vilany tao Betsingilo Toliara Omaly maraina no tapahana ny volony ary navotitra izy avy eo. Ny pejy tsetsatsetsa tsy aritra nytapahan-doha teo masony reny ny zanany kely vao heritaona tany Antalàha. Zava-doza no niseho tao amin'ny toby fitsaboana Ambatomitraka Antalàha Omaly tolakandro. Lehilahy marary saina iray 25 taona no nanapa-doza zakely vao heritaona monja tamin'ny Antsibe. Niara-nitsaboana taminy tao koa ny reny ilay zaza ka tsy maintsy nentina niaraka taminy tao ilay zanany kely. Nietsika nefa ny Antalàha ny tovolahy ka izao nitapahany izao ny lohany ilay zaza kely. Hoditra kely sisa no nitana ny lohany ary namony ainy avy hatrany ity zaza ity. Ny pejin'ny FCF Morarano Krôma manoloana ny fanalambarana ka ny tenako sy ny fanosorapotaka izay miteraka fanakorontanana ny saim-bahoaka sy ny fianakaviako da manamelaka tanteraka. Ny kantifaiky pitsikilo miafina izay manily izany ny tenako Jaona Fanomezantsoa sainareo ny milaza fa izao ny lehibe ny mpanao fitinampinina moa ve manana porofo anareo. Sainareo ny mamoaka ny sariko lazainareo fa ho antidy izao ary mbola tsy nisy lalàna namoaka izany. Sainareo ihany koa ny namoaka ny fiaran'olona izay avy aminareo malala tanana tamin'ny fitondrana ireo pariatranina zanaky faritra loatra aty izay lazain'ny kantifaiky fa entiko manao kitinampinina. Sainareo koa ny milaza fa nilefa ny tenako. Tananako i Morarano Krôma no sady tandazako ka tsopotehako ho velively. Tena tsirary intsony izao zava-misy izao ka sady kitimy izahay amin'ny fianakaviako lasan-keriny ary mbola tsy niverina hatramin'izao
mbola vonareo sy aratsinareo ny tenako amiko dia famononay mihitsy no tanjona amin'izao zavatra misy izao mafy ilay izy fa misaotranareo sananao izao zavatra ozy izao miantso anareo mpitondra fanjakana mba hijery aingana ity compte vaky ity izay tena tsirarany loatra mbola vitsy ireo sekoly ambaratonga fototra manana klasy garaboly eto madagasikara ankoatrany tsy fampiany fodrafitrasa andraisan'ireo zaza madinika tsy mbola manana mpampianatra mafey tanteraka ny klasy garaboly ireo sekoly mpanjakana araka ny fanazavana anisan'ireo firenena misitraka ny tetikasa fampiroboroboana ny garaboly miaraka amin'ny Burkina Faso i madagasikara ankoatrany fanatsarana ireo fodrafitrasa mba anaraka ny fenitra iompana amin'ireo fampiofanana ny mpampianatra sy ny fampitaovana ny fampandraisana andraikitra ireo vondrom-bahoaka hitsy njara-pahefana andray anjara amin'ny fampandehanana ny klasy garaboly ny tetika sy fanadajiana misarina mekarina efitsana tena ilaina ny klasy garaboly hoy ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena azahoana vokatra tsara mantsy ny fampidirana ireo ankizy madinika eo amin'ny garaboly mba hahafahana izy ireo manao fanovozam-pahaizana raha neto madagasikara dia tsy ireo sekoly ambaratonga fototra rehetra no manana ny klasy garaboly mbola maro ireo olana tsy hahafana mametraka izany evaluation rehetrehetra zay nataontsika dia nampivandravandra fa zay zaza nandalo prescolaire dia mahita vokatra tsara kokoa ao amin'ny fanovozam-pahaizana na ny apprentissage zany ny fanovozam-pahaizana dia mila fanomanana ary mahatonga ny ny etude rehetra dia milaza fa hoe rehefa ratsy fanomanana le fanomanana petite enfance ngeka manomboka hatrany amin'izy mbola ny ankibo le zaza ka hatrany amin'izy a feno a enina taona fa hanymiditra mianatra tsy mifanaraka amin'ny fenitra ny fandraisana an-tanana ireo klasy garaboly eto madagasikara olana ny fotodrafitrasa izay tsy mifanaraka amin'ny filan'ny ankizy madinika tsy manana mpampianatra tena mahafehy tanteraka ny garabola ihany koa ireo sekoly hitondra vahaolana mikasika ireo noho izany ny tetikasa fampiroboroboana ny garabola anisan'ireo firenena misitraka ny tetikasa i madagasikara sy burkina faso iza daholo ireo ataontsika hoe site zay tsy misy somary lavitra andrina zany amin'ny resaka prescolaire zay anisan'ny zavatra anankiray de ankoatran'izay a reo sekoly a zay manana cap centre d'activité prescolaire dia ny farany a ny zavatra anisan'ny jerenay koa de hoe manao ahoana ny avitriky ny mpampianatra ao anatin'io toerana io zaza telo hatramin'ny dimy taona no raisina ao amin'ny klasy garaboly eto madagasikara noferana ho heritaona ihany anefa ny fandalovana ny garabola no ny enti manana araka ny fanazavana efa misy ny lalàna noentina ho fanavaozana izany izay angatan'ireo mpisehatra ny ampiarana azy hahafahana manitatra io fempotoana hijanonana ao amin'ny klasy garaboly io maro ireo tanora na vita fianarana sy nahazo maripahaizana kanefa tsy anasy eto madagasikara na dia misy azy ireo mpampianatra manam-pahaizana dia tsy voaray amin'ireo fifaninanam-panjakana ireny vokatry ny kolikoly antony mampitombo ny isan'ny tanora misehatra amin'ny tontolo ny fandrarana ankehitriny indrindra eto andrenivohitra nanambara ireo anjehan'ny tanora mpandrarana andritra ny valandresaka natao tamin'ny mpanao gazety fa anisan'ny sehatra entina mpandrosoana ny firenena malagasy ny fahamaroany tanora mandrara eto madagasikara elizay armany amin'ny sariny eric ranefson maro ireo tanora ankehitriny no mivoana amin'ny endriny rehetra vokatry tsy fanananasa tsy mipetraka amin'ny lanja ny tokony ho izy intsony maripahaizana ambony eto madagasikara noho ny fanjakan'ny kolokolo loatra etsy ankilany isan'ny mampiroborobo ireo tanora misehitra amin'ny fandraharahany izany noho ny fahakiviana amin'ny kolokolo misy amin'ireny fifaninanam-panjakana ireny etsy an-danina anisan'ny mitondra makany amin'ny fampandrosoana eto madagasikara ny firoboroboany ny fandraharahana indrindra ho an'ireo tanora manoloana ny fahasarotany fitadiavana asa amin'izao fotoana izao satria ny 50% ny fidiram-bolan'ny fanjakana dia avy amin'ny sehatra tsy miankina avokoa raha ny fanazavana ireo mpandraharaha ny tsy fananana tedibola iandohana sy ny vesatry ny tontolo ny fandraharahana amin'ny akabeny no mbola misakana ireo tanora tsy irona avokoa amin'ny sehatry nyizany fandraharana izany orinasa koa ve tsy miveratra de eo amin'izay eo amin'le fomba fandrafetana le orinasa ihany koa satria rehefa mitombo le orinasa de tsy mety sony le fombafomba mazatra taloha ohatrany hoe andeha anao varotra zao ianao de tsy fantatra eo izy le client anao fa alefalefa ny fotsiny le izy fa efa manomboka am'izay hoe mila fantatra am'izay hoe ty misy client miverimberina matetitetika ty de reny fandrafetana ireny koa zany a mbola ilaina tohana any koa reny a hoan'ireo tanora
tsy totena amin'ny ankabeny ireo vehivavy amin'ny setry ny fandraharahana eto Madagasikara ary mbola anisan'ny olana tsy hahafahany ireo tanora vehivavy sasany amin'izao fotoana izao manomboka tetikasa. Limite mouvement anao amin'ny alina ianao ohatra tokony hanenjika budget dia sady mampinoana anao manenjika mbola andeha hianatra indray ianao raha mbola mianatra ohatra ilay olona dia zavatra atao en même temps izay. Ny tena sedrain'ny vehivavy ihany koa ataontsika hoe amin'ny lafiny ankapobeny dia rehefa vehivavy izany no mitarika dia tsy dia mihaino ny olona raha hoe lehilahy no mitarika, mbola any amin'izay niveau izay izany amin'izao hoe raha vehivavy no mitarika dia tsy dia noana ilay vehivavy, toteny kokoa ny lehilahy. Misokatra ho an'ny tanora malagasy ny famelabelaran-kevitra sy tolotra amin'ny tontolo ny fandraharahana ny 50 sy 150 ny volana marsa ho avy izao eny amin'ny Carlton Anosy izay etsika eo ambany fehin'ny ministera ny fampiroboroboana ny indostria ny varotra sy ny fanjifana. Madagasikara no mandray ny fitantanana ny fivondronandro nosy lavanila na ny ily vany amin'nyity taona 2020 ity hiafana mampitombo kokoa ny mpizahantany ho avy eto Madagasikara no mampikambana amin'ny ily vany sy manatsara ny tolotra omena hoe ny ministry ny fizahantany. Nisy arak'izany ny fivorinana andraisan'ireo nosy anjara nandritra izany no nanendrena ny Madagasikara ho filohan'ny fikambanana amin'nyity taona 2020 ity. Fanadiadiana Sibelalandre Mazava. Nahitana fitomboana ireo sambo lehibe nigadona teto Madagasikara nitondra mpizahatany indrindra fa ireo avy amin'ny nosy mikiambanao amin'ny fivondronana ireo nosy lavany na ilvany. Azo lazaina fa anisan'ny antony nahafanana mpitombo izany ny mampikambana ny Madagasikara ao anatin'ity ilvany ity ary ihany koa ireo hetika natao mampiroboroboana ny fizahantany. Na izany aza mbola maro ireo hoezaka mila atao toy ny fametrahana ny fifanarahana eo amin'ny fizarana traikefa fa eo ihany koa ny famoana ny viza ho an'ireo nosy eo amin'ny ilvany ahafahana manamora ny fivezivezen'ny mpizahantany. Samy namiany ny heviny taodaholo moa ny nosy rehetrarehetra ary teo ihany koa tsika teto Madagasikara nanaroatra name hoe inona ny tenendrasantsika amin'izany fikambanana ilvany izany. Fantatsika fa anisan'ny tombo voalohany azontsika tamin'io fikambanana io a dia ny fatongavany ireo sambo lehibe na bateau de croisière eto Madagasikara izay a azahoan'ny faritra maromaro tombontsoa tsy teny fotsiny hoe Sainte Marie na Tomasina na Antsiranana na Nosibe na Taolagniaro na Mahajanga sy ny sisa hafa dia io ny zavatra azo atao hoe tena mivaingana zany a no a hita tao anatin'izany fikambanana ilvany izany. Nefa betsaka ny mbola azo atao ohatra fotsiny a ao amin'ny resaka formation fotsiny tokony isy fanarahana zany ao anatin'ireo mpikambana ao anatin'ny ilvany io a mba fanompizara traikefa fampamea hevitra ao anatin'ny fanatsarana an'izany tolotra ho amin'ireny ireo mpizahatany a tonga ao anatin'izany ilvany izany. Nisy araka izany ny fivorinana andraisana ireo nosy anjara dia i La Réunion, Maurice, Madagasikara, Seychelles, Comore ary Mayotte. Nandritra izany no nanendrena ny Madagasikara ho filohan'ny fikambanana amin'nyity taona 2020 ity raha toa ka La Réunion no nitantana izany teo aloha. Faiverenantsika kely ny vaovao mahakasika ny fandalovan'ny rivodoza Fredy efa manomboka dibo-drano ireo tanàna amin'ny distrika ny Morombe sy Toliara noho ny rotsakorana hoentiny ity rivodoza Fredy ity amin'izao fotoana izao. Manomboka miakatra ihany koa ny ranomasina amin'ny faritra atsimo andrefana izay mahazo fampitandremana loza manambana amin'ny loko mavo amin'izao fotoana izao. Nisy moa ny fidinana nanentanan'ireo mpiandrika sy ireo vokon'olona mipetraka amin'ny toerana iva tamin'ny ity androany ity vaovao hoentiny Angelo Janeverso. Ahitana fiakarany ny ranomasina ato amin'ny morontsiraka ny faritra atsimo andrefana tsy azo tao araka izany ny miandrika mba hisoroana ny loza mety hiseho ka anentanana ireo mpanjono. Araka ny zavatra efa fantatsika dia manantanina ny fandalovan'ny rivodoza amin'ny sisin-dranomasiny faritra atsimo andrefana izay isaorana ny ao ambony izay mety iova izany direction an'izay rivodoza izay izany ka mety tsy hiditra ny tanàna. Kanefa na dia izany amaha rivodoza azy dia mitondra orana sy mitondra ihany koa rivotra
dia zau kita cikak zawa, dia tena mitumbu ni ran masna, hari atau ura nazania niwe meti we hit antanana. Manen tanan rewa panzun retaret, bati vok ande anzunwa setia izi kita cikak yua miakatani ran masna, hari mitumbenya avun. Manumka dubdanu anku nak maruan retanana tu nyamurumbesi ambaikili. Enfa nanito tapnanana tuliara dia fenran saadi amnizao mulaina ya mafini rutsakurana sinrivtsa wentin rivduza fridi manum karampitsu si alatsina inizao entanaraka izany ro ponina mipetraka amin'ny toerana iva mba hamonjy toerana avoavo kokoa entanina toy izany ihany koa ireo petraka manamorina ny renirano mba ho mailo atrano Mikija nyurana eto antapitanana tuliara sinu mandidina amzo fotona zao dia mandalo eti ndretsika eti amin'ny digny fierena izany hoe tanatin'ny komuna ny miary eto manolona ny tanana ny ankorongo izay ato amin'ny komuna miary izany izay andalovan'ny tirenirano fierena izay atao vinantsika eto dia isorana nareo manapaifana eti fotony izay miaraka midina amintsika eti antoerana amzo fotona zao izay mijery ny zava-misy eti fotony dia raka an'izao hitantsika izao dia mbola ambany ilay rano ny avon'ilay rano jerena ihany koa ilay digy izany dia mbola mipetraka amin'izay tokony hipetrahan'izay izany fa manentana ny vahoaka rehetrarehetra izay mipetraka amin'ny faritra iva mba samy ho mailo ary entanina ny rehetrarehetra mba hiala amin'izany faritra iva izany mba hamonjy ny toerana ambonimbony mba hahafahantsika izany miaro ny fianakaviantsika ao anatin'izay izany dia entanina ihany koa itsika lehibe ny fokontany rehetrarehetra mba samy hiaraka hifanome tanana satria ndraindray sanatriny resaka amin'ny fotoana sahala amin'izao no misy ny olona manararoatra mangalatra ny fananany sasany ao anatin'izany amin'ny fotoana izay hialany ilay olona nyla toerana iva izany ao anatin'izay koa dia hifanome tanana itsika rehetrarehetra ny amin'ny arovana ny vahoaka sy ny fananany ao anatin'izay indrindra hiarovana ny ainy malagasy Fanabeazana ankizy vavy fampizakatena ny vehivavy antoky ny fampandrosoana lovain-javy noloahevitra hoentina namariana ny andro ny vehivavy amin'ny tsy taona 23 ity fampizakatena ny vehivavy sy ny ankizy vavy aleotena sy andray anjara amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara raha ny fanazavana hetsika fampivoarana ny zon'ny vehivavy amin'ny alalan'ny fampiofanana samihafa manerana ny 23 eto Madagasikara no efa no tanterana kotohizana hatramin'ny 8 mars 23 vaovana rafitra isantatra lantony irinyana serikitra nefisan araka ny loha hevitra fanabeazana ankizy vavy fampizakatena ny vehivavy antoky ny fampandrosoana lovain-javy dia mitohy hatramin'ny herinandro ny hetsika karavany sarobidiny haiko hetsika ho fampivoarana anjony vehivavy izay tarihny vadiny filoham-pirenena amialojoelina miaraka amin'ny fikambanana fity sy ireo mpiara mombina antoka aminy ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ary ny ministeran'ny mponina anatsarana ny fahasalaman'ny vehivavy sy ny ankohonany nanoka tamin'ny 27 febroary teo ka hatramin'ny fahavalon'ny volana marsa dia misy an'ilay antsoina hoe karavanina medikala sy karavana de sensibilisation na antsontsika hoe karavanina sarobidy ny haiko miarana hitantsika angambany fiangana izy io mba anatsarana ny fahasalaman'ny vehivavy sy ny ankohonany iray manontolo izany hoe tsy ny vehivavy rery no misitraka an'izay isan'ny nisongadina tamin'ireo fampiofanana arakasa no tanterahana ho fampizakatena ny vehivavy sy ho fampivoarana anjony vehivavy ny lafi ny fambolena sy ny aify betsaka ny vehivavy misehatra amin'ny fambolena eto Madagasikara ka miompana tamin'ny fanatsarana ny fambolena ny fampiofanana izay atao tamin'ireo faritra 23 manerana nosy mila tsaraina ny traikefan'izy ireo amin'izay lafi ny fambolena izay dia misy fampiofanana izay natao ihany koa iarahana amin'ny ministeran'ny fambolena ministeram-ponina ary indrindra ny fikambanana fity amin'izay fanomezana fampiofanana ho an'ny vehivavy izay fampiofanana arakasa ihany koa amin'ny resaka fandrahoana ny vehivavy moa izany tena tian'io resaka mahandro io ary afaka mitondra vola ho anazy io resaka fandrahoana io patisserie ny resaka cuisine amintsika miteny izao dia vehivavy enimpolo sy efajato no
mandray izany fifanana izany avy any amin'ny faritra telo amby roapolo ihany koa vehivavy roapolo eo eo izany a isaky ny faritra telo amby roapolo no mandray ny fifanana io a hatramin'ny fadininy volana martsy. Ho fankalazana ny fetin'ny vehivavy eto Antananarivo dia izy fampiratiana ny fahaizamanao ny vehivavy. Tahaka ny fanao isan-taona dia isy ihany koa ny trano eva eo amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena eo Mahamasina ny 9 martsa hatramin'ny 8 mars. Isy ihany koa ny diabe miainga etsy amin'ny gimnaza Gondrano ary mifarana eny amin'ny kianjan'ny Alarobia hotohizana amin'ny fiarahana fanaovana zomba. Tanterahana eto Antananarivo ny fankalazana miaraka amin'ny vadin'ny filoham-pirenena Mialy Rajoelina. Eo amin'ny pejin'ny tsy fandriam-pahalemana dia teratany karana iray no maty voatifitry ny jiolahy tao Toamasina androany sabotsy 4 martsa tokony tamin'ny 4:00 teo. Mpandrarapana fatravary tsy maty voatifitra ity ka vola mandidina ny 30 tapitrisa ariary tanaty kitapo no lasan'ireo jiolahy. Raha ny fanazavana azo, jiolahy miisa roa nandeha moto moa no nanao izay fanafiana izay. Fanandiadiana rahantsika amin'ny Soniriana Patrika sy Amsa Judika TV Plus Toamasina. Nitsangana fanafinjolahy mitambasy indray teto Toamasina androany sabotsy 4 mars tokony tamin'ny 5:00 teo. Teratany karana misy roa lahy nandeha fiara 4x4 no tafiana jiolahy roa lahy mandeha moto RSZ miloko menamena. Teo amin'ny lalana dosanina amin'ny lalam-pirenena faharoa bis andeha ody ireo teratany karana ireo no niarany fanafiana io. Nambanan'ireo jiolahy basy avy aty ivelan'ny fiara. Avy eo notifiriny iray tamin'izy ireo. Lasan'ireo jiolahy arak'izany ny vola rosakosy tamin'izy ireo. Araka ny fantatra dia mitentina 30 tapitrisa ariary hatramin'ny 100 tapitrisa ariary ny vinavina ny vola lasan'ireo jiolahy. Mpandrarapana fatravary eto Toamasina io voatafika io ka vidina vary izay voalafin'izy ireo androany no lasan'ny jiolahy ireo raha ny vaovao azo hatrany. Tsy nahitana raha kosa tao anatin'ny fiara izay noentin'ireo teratany karana ireo fa teny ivelan'ny fiara no nahitana raha sy bala avy nampiasain'ireo jiolahy. Maty moa ilay teratany karana izay voatifitra io rehefa tonga teny amin'ny hôpitaly izay voafito amin'ny 30 taona. Nisy ny fandraisana tsara nataony mpiasa ny fahasalamana ilay teratany karana izay voatifitra io na teny amin'ny CHI Analakininy na teto amin'ny CHI Amorafeno na hôpitaly Manarapenitra. Saingy tanany aino ny balana azo azy teo amin'ny tendany izay niditra avy any aoriana raha ny fanazavany tompona andraikitra. Nanatotosa fambolekazo amin'ny toerana midadasika tao Ambatolampy ny kooperativa fitaterana Soatrans androany efa toerana nambolena zanakazo tamin'ny taona lasa ity velaratany ity ary tazana fananiry avokoa ireo zanakazo novolena teo aloha. Mbola notevenina nambolena zanakazo afa indray izany androany hoy ny filohan'ny Soatrans nanamafy ny mpitantana ny Soatrans fa vonona ny hanome fahafapoan'ny mpanjifa sy ny mpandehatrany izy ireo izay efa mampifandray faritra maro manerana ny Madagasikara amin'izao fanazavana amin'ny fandraisam-peo sisarin'ny Erikitra Nefson. Androany moa izany ny fotoana ny fianakaviam-ben'ny Soatrans na ny Soatrans kooperativa izany a na ny société Soatrans Plus izay fotoan-dehibe ny fanomezana anatanterahana ny fambolen-kazo tamin'ity taona 2020 sy 2020 ity. Mazava tsara eto fa zavatra hita aloha izany tamin'ny herintaona dia tena eo amin'ny 5 isan-jato eo izany ny azo. Zava-dehibe tokoa ny fambolen-kazo satria voalohany adidy ho an'ny tanindrazana ary ny faharoa dia ny azo koa dia arena. Tanjona moa izany tao anatin'izay 5 taona izay dia namboly azo 2 alina fototra ary ankehitriny moa izany androany izany dia 2,700 sy 4,000 no voavoly androany. Ny zavatra ho taterahana dia indrindra indrindra ho antsika
satria ny fambolen-kazo a tsy ataontsika ho rendrarendra na ho eraoera ozy izy ny fitenenana fa tena ao indrindra ny fikojakojana azy ireny satria mahatonga an'izao hita masotsika izao hoe 5 isanjato a de ny fitsidihana azy a maraina sy arivo ozy ny fitenena satria de misy ny olona zany a napetraka mihitsy a hitsarakara itony azo itony de ohatra zany koa atsika rehetra zay mamboly azo tsy vita ny fambolena fotsiny fa ny fanaraha-maso ny tena zava-dehibe eto zany zay zao a de mahita fa tena maniry tsara izy a ary ny angatahana atsika indrindraindrindra mponina ity amin'ity manodidiny ity a ho sarom-piaro satria tsy ho anay rery zany a fa ho atsika rehetra ny fambolen-kazo tao anatin'ny 5 taona zao a ny soatrans no sera tamin'ny fitaterana service plus ary efa maro ireo faritra zay sy sahanina amin'izany a na ny fa ny zone régional moa zany a na ny zone national fa ankehitriny zany izy ny soatrans zao a de mivelatra hatrany a eo amin'ny resaka fitaterana zone national ho antsika any amin'ny faritra de efa misy ny zotra soatrans zany a ny Toamasina moa zay ny findra toerana tsika amin'izao fotoana zao a dia efa mifindra eo amin'ny gastro bazary kely de ohatran'izay koa zany a ny zotra national ambositra eo Ijaky ambony kely ny gara rotera manara-penitra io de ohatran'izay koa zany a ny Morondava zany tsika eo Namahora eo amin'ny hôtel Anjara de ho antsika mpandeha Fianaratsoa moa zany de tsisy mahalala fa eo amin'ny Sofia tsika mipetra amin'izao fotoana izao de anentana tsika atrany ary angatahana ny fanjakana zany a mba hanamora na hanamaivana ny fikirakirana ny atota taratasy satria maro ny kooperativa ite isehatra an'izany nefa sarotra nety manana de eo zany ny anatahana ny fanjakana hoe alao mba samy ianao daholo ny kooperativa manana fahefana afaka manao a araka ny fenitra izay zahavin'ny ministera raha tsika indray ireo vaovao tapatapany anisan'ireo manana olana amin'ny fanazavana ny tanàna ny ato amin'ny distrikany Manoro noho ny tsy fisian'ireo jiro amin'ny lalana ho an'ny daholo be sy amin'ireo elakelatrandra ny fanazavana efa nivoatra be anefa ny tanàna ary mitarika amin'ny tsy fandriam-pahalemana ny tsy fisian'ny fanazavana ho an'ny daholo be io taoriana Antananarivo ny distrikany Manoro noho nisitraka ny tetikasa fanazavana ny elakelatrano tanterahin'ny ministera ny angovo sy ny akoranafo no ajaina ny fenitra amin'ny fametrahana jiro isaky ny 500 metatra ka foko tany efatra no nanatanterana izany nasiana hazavana zany ty boulevard aty a fa tsy aty any fa nanelakelatrano any koa mety ho hitanareo rehefa avy eo hoe 50 taonany ny tsisy jiro angamba tany a fa ho isy mba hialana amin'ny tsy fandriam-pahalemana fahanareo moa tsara eloko le hiranareo teo hoe manina arivariva moa mba mifety mba hahafahantsika manao fety arivariva amin'ny balady arivariva zany rehefa tsara ny andro a dia mba hahafahantsika misitaka an'izany a ho an'ny vahoakany Manoro dia mahafaly anay zany a ny lancer indrindra fa eto Manoro a tia faritra tsinanana lay tetikasa vaovao hoe azavao koa ny elakelatrano nisy ny fifampiresahana teo amin'ny senjikany mpiasa ao amin'ny zotra an-dalambe FCE mampitoy ny fianaratsoa amin'ny manakara sy ny ministera ny asa ary ny ministera ny fitaterana ka miverina miasa ny mpiasa raha ny tapaka tsy maintsy hojerena manokana ihany koa ny mikasika ny fisotrondronony ireo mpiasa efa lasa ny sotrondronony satria 4 telo ambin'ny 10 taona izy ireo no tsinandray izany atsangana arak'izany ny komity fanarenana ny FCE ho ny ministry ny fitaterana ity komity ity no mametraka ny paikady rehetra anarenana sy ampiodinana indray ny FCE ao anatin'ny foezaka sy ny lavitrezaka efa misy ny lamasina afaka mihetsika mandra-pahavita ny lamasina afa na vagan nidiny fotony tany fianaratsoa ny minitry ny asa vaovao sy ny minitry ny fitaterina vaovao zay amin'ny faritra andalovany FCE ny fampiresaka mivantana tamin'ny syndika sy ny fampidinika ny amin'ny fanarenana ny FCE manaraka ny voalaza teo a ny sécurité ny laharam-pahamena anisan'ny zavatra hoe tokony tanjovantsika zany ao ny drezine efa mandeha di reny machine zany afaka hoe mitsitsika ny faritra rehetrarehetra hijerevana hoe ahoana ny zava-misy eo atoerana ny fotsiny zany zay na ny tonga anay koa nakaty di mahafaka mametoky amin'ilay mpiara-miasa zany le fifandraisana sy ny fiarana ahafahana
mamerina anio amin'ny fotoana farafahaingana zany. Tanjona ny eritreretiny dia alohan'ny faran'ny volana ny jona zany hoe iverena ny famezozozana na eo Fianaratsoa sy Sambavy na ny lalana rehetrarehetra zay mampitohy ny Fianaratsoa sy Manakara zany. Sehatra iray afan'ireo sokajy taona rehetra milalaon'ny basketball ny hetsika leo mpandraisan'olona telo anjara izay tanterahina mandritry ny telo andro etsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena. Manomboka amin'ny latsaky ny 7-ambin'ny folo taona hatramin'ny sokajy zokiny na ny veteran dia afaka mandray anjara avokoa. Ny dingan'ny fifanitsanana noho no tanterahina nandritra ny roa andro Omaly sy Androany. Rampitso Alahady kosa no nanatanterahina ny dingan'ny famaranana rehetra sy ireo fifaninanana samihafa. Rampitso ihany koa nanatanterahina ny lalao fandraisana anjaran'ny vehivavy mpanao gazety milalao basket sy ireo mpiara-miasa amin'ny hetsika aleop. Ho amin'ny Rampitso kosa indray ny fase finale rehetra no hoatrehantsika ety amin'ny Palais des Sports. Misy ny fanatanterahana an'ireo concours tirana 3 points ho an'ny lahy sy ny vavy sy ny concours de dunk ho an'ny lahy. Dia misy ihany koa ny atao hoe match de gala izay ihaonina an'ireo mpiara-miasa dia misy namana mpanao gazety vehivavy ihany koa ilalao anatin'izay. Nanomboka ny Omaly zoma 3 Mars ny hetsika fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'ny vehivavy na andro ny 8 Mars eto Toamasina. Asa tagna maro fanadiovana sy fandokoana ary fanatsarana ny manodidina ny ivotoeran'ny tranony fikambanam-behivavy hafaave eto Toamasina no natao ny fikambanam-behivavy maro avy eto an-toerana ny Omaly. Tsy ho vesatra eo anivon'ny tokantrano sy eny amin'ny fiarahamonina intsonin'ny vehivavy manomboka izao fa mba vehivavy mandray andraikitra sy toranjara briky amin'ny fampandrosoana ny tanjony hoy ireo fikambanam-behivavy eto Toamasina. Ny safidiana manokana ny hagnadio sy andoko an'ity fitoeram-piofanana sy famolavolana ny viavy ity na ny maison de femme. Hetsika izay mifandraika amin'ny lohahevitra nosafidiana tamin'ity taona koa moa zany izy io dia ny hoe ny fanabeazana ny ankizy vavy, ny fizakan-tegna ny viavy mba ho antoky ny fampandrosoana lovenjafy. Ny hetsika izay ataonay ny ihany koa dia mampiseho ny fifankatiavana sy firaisankina amin'ny maharaiky ny viavin'ny tamatavy. Ka ny hafitrako dia mampirisika an'ireo zazaviavy, zanaka, zandry mbô hazoto hianatra mba ahafahany mamelon-tegna ndraika andro akagny mba tsy ho vesatra sagnatria ny vava fa mbô ho viavy mijoro sy samy mandray andraikitra amin'ny fampandrosoana misy azy. Ny tuita amin'ny fotoam-pivavahana iraisam-pinoana izay notanterahina tao amin'ny fiangonana katedraly anglikana Saint-Jacques ary fitokanana tsangambato fankalazana ny 8 Mars amin'ity taona 2024 ity ny hetsika nataon'ireo fikambanam-behivavy teto Toamasina androany sabotsy 7 Mars. Matotra sy ho afisina ary ho atsaraina hatrany ny fiaraha-miasa ny Inde sy Madagasikara zay efa mananika ny 800 taona. Teniny masovoan'ny Inde zay monina sy miasa eto amintsika andriamatoa Bandaro Wilson Babo Izali nandritra ny fitsidiana ara-pomba fanajara izay nataony tao amin'ny governoraparitra diana tao. No mafisiny hatrany ny fiaraha-miombonantoka amin'ny fandramaso akaiky ny fandriam-pahalemana ny amin'ny aty faradranomasiny ranomasimbe indianina amin'ny alalan'ny tafika ndranomasina indianina misy ito amintsika. Nankasitraka ny fanafisana ny rompiavanana arakasa nandritra ny 800 taona lasa izay ny governoraparitra diana andriamatoa Tasitiano Rakotomanga izay nanamafy fa marrateo ireo indianina raiky tapisaka monina sy miasa ty diana ary efa havan'ny malagasy izy ireny ito amin'nytindro ny avaretra Madagasikara ity. Nanao ny fitsidiana ara-pomba fanajana tao ihany koa ireo delegasiona avy amin'ny masovoan'ny Frantsa izay manamatotra ny fiaraha-miasa ara-toekarena ito Madagasikara. Fitsidiana ara-pomba fanajana notron'ny filalifana teny miara-pirenena ramatoa Joseline Maxime mamin'ireo olo manan-kaja maro sivily sy miaramila. Sezera ivelomany mpono amin'ny komuna Ambohitrimanjaka distrika Ambohidratrimo eto amin'ny faritr'Analamanga ny fambolem-bary isan'ny ezaka. Ho atao amin'ny ity taona ity ny fanatsarana ny vokabary, ny fanamboarana ny lalana izay simba, vokatry ny fandalovana ny andro ratsy, ny fametrahana jiro, anazavana ny tanàna ho fitandrona ny fandriam-pahalemana hoy ny ben'ny tanàna Ambohitrimanjaka araka ny tatitry Arifidy Rakotomanala sy Santatrialantony Reniaina.
Voalohan-draharano ny fanatsarana ny lakan-drano sy ny toadrano ary ny fampidirana rano eny an-tanimbary no ny fambolem-bary izay iveloman'ny mponina ao amin'ny kaomina Ambohitrimanjaka distrika any Ambohidratrimo. Tsy nahitana vokatra tsara nandritra ny enina taona natao amin'ity kaomina ity ka tanjony ny ezaka fanatsarana ny afara rano ny taom-pambolena. Verina zany ny taom-pambolena zany hoe ny fanatsarana ny toadrano sy ny kanala ary ny président fampidirana rana ho eny an-tanimbary zany aloha tena tsy maintsy fahindoanyraharaha atanatin'ny kaomina Ambohitrimanjaka zany. Ho amboarina ihany koa ny lalana mampifandray ireo fokontany 520 ao anatin'ity kaomina ity, indrindra taorian'ny fahasimbana nateraky ny fandalovan'ny andro ratsy izay ny fanazavana. Nanomboka nanao ny lalana, fanatsarana ny lalana mampifandray ny fokontany 520 ny kaomina Ambohitrimanjaka amin'ny fiadinana tanàna. Saingy indisy moa tamin'ny fandalovan'ilay andro ratsy teo iny de simba zany a, ho averina zany izy ary hoatsaraina, de ny farany zay lehibe indrindra koa de ny fanatsarana réhabilitation a sy entretien'ny EPP efatra ambin'ny folo efa navita efatra moa zany zay a, ny efitrano lycée efa navita anakitelo a, efatra ambanin'ny laboratoire ny plafond. Isy ny fametrahana jiro hanazavan'ny tanàna rehefa alina ho fitandronana ny fandriam-pahalemana izay vina ny fampandrosoana ihany koa ho hiatrahany ben'ny tanàna ao an-toerana. Fa manambahiny isika eto amin'ny sampany fampalalam-baovao amin'ity alina ity a, tsy izay izany fa hiasinaranay va anisan'ny mikarakara ny hetsika Blooming Season tonga soa miarabanao ihany koa. Miarabanao mamitsina nandrainay to amin'ny TV Plus. Ny Blooming Season zany a dia hetsika iseho ny 7-8 marsa ho avy zao ao amin'ny Bisakorondrano, amin'ny zaridainan'ny Bisakorondrano a. Amin'ny marsa zao hoe volan'ny vehivavy dia misy salon zany karakarainay a, miaraka amin'ny Fireworks Event Planner a, Enkasuru sy Phoenix Service. Izy io a dia manomboka ny talata 7 mars, misokatra amin'ny 4:00 ny varavarana, dia mitohy a ny tontolo andro ny alarobia 8 mars. Mariana zany fa misy stand maromaro ao anatin'io izay ahitana entana momba ny bio, bien-être, beauté ary maro hafa ihany koa. Misy koa concert live izay ataony Monsieur Saïd amin'ny enora sasany arivo ny talata 7 mars. Ny tontolo andro ny 8 mars dia misy programana coaching ho an'ny vehivavy izay irahana miaraka amin'ny partenaire Hangar Culture Playground, izay ahitana yoga, izay ahitana séance de danse, izay ahitana séance de danse manala stress sy mampisy fahavitriana ho an'ny vehivavy. Misy koa programana coaching momba ny développement personnel ao anatin'izy io. Izany moa dia maimaim-poana ho an'ny vehivavy a, ary 5:30 ho an'ny lehilahy koa manasantsika rehetra ho any amin'ny bisy a amin'ny 7-8 mars ho avy zao. Manaona moa zany ny fandehanan'ny olona to a, dia tonga fotsiny sa hoe misy invitation raisina sa manao hoe entrée libre zany ilay izy, dia tokony afaka tonga ny olona misokatra amin'ny 4:00 ny varavarana ny talata, ary misy marché nocturne zany hoe midy amin'ny 6:00 alina ny varavarana ny talata sy ny larobia. Mbola misy toerana ihany a stand ho an'izay olona te hanao exposition vente, mbola afaka mikontakte anay izy raha ohatra ka. Isaona be dia be moa zany a hiasinaranay va mikarakara ny hetsika araka ny voalaza teo Blooming Season ny 7-8 mars ho avy izao ao amin'ny Ibis. Mankasitraka indrindra. Misaotra tompoko. Ia, tsy izantsika ny fampahalalam-baovao, mbola betsaka ny malagasy tsy mahafantatra ny atao hoe soradia sy dimirary. Betsaka ireo tanora no miangaly ny resaka dia 5 vitsy no mahafantatra ny soradia sy miangaly ny atao hoe dinentim-paharazana. Ary ny firenena iray ny fanana kolontsaina ka ao anatin'izany kolontsaina izany ny fiangaliana ny dia tahaka ny soratra rehetra, dia misy ny boky soradia, boky mandrafitra ny soratra ny dia. Betsaka moa ny mpanoratra hatranainy no nanoratra mikasika ny soradia nentim-paharazana, ka isan'izany Ibalira Soanantenaina 5 vitsy izany ankehitriny no ny tsy fampin ny fampiofanana fanazavana hoentiny santatra lantony ireniaina sy Eric Ranefsan. Betsaka ny tanora liana amin'ny tontolon'ny dia amin'izao fotoana izao. Mbola vitsy anisa nefa no mahafantatra ny soradia nentim-paharazana. Mpanoratra momba izany Balitra Soanantenaina 5 ankehitriny vitsy ireo tanora malagasy no mandalina ny dia sy mandrafitra izany antsoratra noho ny tsy fampiny ny fampiofanana. Dia nisy ny sorodalandia ho natao dia soratra izay hita mihitsy ary nysoratana izay nisy ny ao akaso feno boky
memoara ny olona rehetra navita fianarana momba ny dia anisan'izany ny tenako a dia voarakitra nysoratra ihany koa ny fitiavanana atao tamin'izany famaranana fiofahan'izany. Misy ihany koa no akana ohatra sy aingam-panahy dia ny diny sorony boky ny soratany maty rasolantenany nandrakitra momba ny di netim-paharazana izy a misy sarikisary misy saripikao anatiny dia misy soratra. Ny dirary izay fitaovana fampitan-kafatra tsy anteny dia mametraka afatra ho amin'ny hoavy hoy ny mpandalina sy mpisetra ny di iray. Fitaovana fanamampitoetra ny fomba sy ny fitsetsika ary ny fomba fiaina tamin'ny lasa sy ny ankehitriny ary ny hoavy ny soradia. Vitsy ireo tanora miangaly izany ankehitriny, zava-dehibe nefa ny mahafehy ny soradia sy ny mirakitra izany antsoratra mba hahafahana mitahiry ny fomba nentim-paharazana ho an'ny taranaka faramandimby. Dirary a fitaovana fampitan-kafatra, izany hoe ny dirary dia manana hevitra tsy anteny fihetsika zany a no ampiasainy eny zany ozany reny mety misy hoe mitenaina anatin'ny koreografia fa ny dinentim-paharazana dia di manamarika sy mamelona ary mampatsiahy ny fihetsika tany amin'ny andro ny netim-paharazana mazava azy. Nisy moa ny famelabelaran-kevitra mikasika ny soradia ny voalohan'ny volana marsa teo niarahana tamin'ireo mpisehatra ary mpampianatra sy mpanoratra malagasy tao amin'ny akademia malagasy ho fanamariana ny 25 taona ny tranomboky Rarasina. Iarahantsika mijerindray ary ny voambolana ho amin'ity androany ity. Toy izao indray ny voambolana ifankazarana amin'ny teny azy amin'ity androany ity. Miangaly, ny hevitry ny hoe miangaly dia mikaly fatratra, izany hoe manao zavatra tsara sy manara-penitra. Rehefa tovarana ina ivoambolana io dia lasa hoe iangaliana. Amin'ny teny frantsay ny azo andikana azy dia hoe s'appliquer na koa ny vondro teny hoe faire avec soin. Voambolana izay azo ampiasaina amin'ny andavanandro ohatra ao anatin'ity fizahan-teny manaraka ity rehefa amin'ny teny malagasy. Ahita-pahombiazana trano ny asa iangaliana. Hitantsika ihany koa voambolana io ohatra ao anatin'ity fizahan-teny manaraka ity. Miavaka raha samy miavaka ny anio mpanao asa tanana io fa voakalin'ny zaitra ary angalian'ny aingo ny petaky ve tena riarian'ny asa tanana malagasy. Rehefa izay ary ny fantatsika dia azontsika ampiasaina amin'ny andavanandro amin'ny tokony itenenanazy reto voambolana miangaly sy iangaliana reto rehefa amin'ny teny malagasy araka ny tokony ampiasana azy. Sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana mahafehy azy. TV Plus Madagasikara. Fa fandarana ny angaliany Mikera Andriamolaza sy eo Megarina Vizona indray no arahantsika orian'izao fampalalam-baovao izao tahaka ny mahazatra ary rehefa sabotsy dia ny fandarana ny atỳ aminay izany sy anasana antsika sady ary naniaraka izany sy hatramin'ny farany a izay kosa dia mamefisona antsika ho amin'ny manaraka indray mandra-pionary toko lasy toko vavy.